Manolotra ny arahaba tompoko. Noho ny fandalovana rindrin-drahona misesy ao atsimon'i Madagasikara ao dia alefaka aloha ny varatraza ato anatin'ny 3 andro ho avy. Vokatr'izay indrindra dia saika ho maina manerana ny faritra maro eto amintsika. Ny zavona ihany koa moa hitoetra hatrany indrindra vao maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha mahakasika ny maripana indray dia somary mbola ariantsika ihany aloha ny vao maraina amin'ireo toerana izay misy zavona fa kosa hafana manerana an'i Madagasikara rehefa atoandro. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona vao maraina ny any amin'ny morontsiraka ao faritra Ambatosoa sy Analanjirofo ary ny manodidina ny Sambirano. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka be ny masoandro any amin'ny faritra hafa aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny any amin'ny faritr'i Sava sy Ambatosoa raha toa ka somary sembanan-drahona kely indrindra ny takariva na ny alina any amin'ny faritra avaratra sy ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Raha faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Raha mahakasika ny maripana, manodidina eo amin'ny 5 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 30 degre ny morontsiraka atsinanana ary manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 31 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 32 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Melaky. Vinantetry ny andro amin'ny alahady kosa indray ary dia saika mbola azo vahana hatrany aloha ny zavona maraina any amin'ny atitany avaratra andrefan'i Madagasikara sy ny afovoan-tany iray manontolo. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety hahazo orana ihany ny alina na ny vao maraina be any amin'ny manodidina ny Sambirano. Raha mahakasika ny maripana indray, eo amin'ny 5 hatramin'ny 25 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 15 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana, ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana, na ka 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Melaky. Vinantetry ny andro amin'ny alatsinainy alina maranantsika sahady dia somary azo vahana hatrany ny zavona amin'ny maraina aloha ho an'ny afovoan-tany iray manontolo, ny atitany avaratra andrefan'i Madagasikara ary any amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Ny faritra hafa moa dia saika ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Na izany na tsy izany aza, raha mahakasika ny maripana dia entanina foana ny mpanala fanadinana bakalorea mba hanao mafana rehefa maraina satria manodidina eo amin'ny 5 degre izao ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra any, izany hoe mangatsiaka hatrany aloha izany vao maraina fa ny atoandro kosa dia eo amin'ny 22 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 16 hatramin'ny 31 degre ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny. Dia izay indray no vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.